Ifasasaku bau saya diam siakan wala Veuku bibada-bada iti ayu Kumahasuan suami tiwana Ira nube desinai bawana Sanua gurunya interanana Ira wana wisanadu nuhata Sesuntigana itiyowa wewamina Matataluau diriran umatukiana Uza sama lemi faman simurang narina Zawari kimbatekem kutuana Dewa sambajo ifalo famananana Ira nube desinai bawana Sanua gurunya interanana Ira wana wisanadu nuhata Sesuntigana itiyawa wewamina Tupi masukeli ni serana Tetap kufa ni temponya Kitifu Yang janjian yasa Atua yang lain Terinyai Natikir yasa Sengin jisi Aningin nafik ariyaw Sila zanifitia bakwao Matao chao sa lavino Kaliwitan na amisa Tikwi, wai Tantana wanila kwel Sekinjis, siais Itazana sisa zwata Tikwi, wai Tantana wanila kwel Bingo, faisi Fanatinan bawayang Kuni kwatu nati Kitava kuno Nagrimagala Usakai kliyan Yandi nyantara Ifaita kwando shense Matiseri wai Matitisa minaj Segundo japins Ito kwa miwai Anini na vearia Sila zanifitia bakwa Matao chao sao Love you know
Saying cheese twice doesn't necessarily decrease. Why Singing cheese, doesn't necessarily what Eny fanomeravantsika amin'izao arivo zao mialatsiny fa tarakely fa noho ny centre ny embouteillage sy ny karazany na dia efa nanenjika tamin'ny taxi sy ny karazany ary dia mbola tratran'ny embouteillage any fanomeravantsika rehetra amin'izao arivo zao. Somary lavalava kely tsika androany fa dia efitsika eto izay tsy matady torimaso mijery redivision rapitso fa mafondrafondra ihany ny zavatra ataontsika ny fandaharantsika androany. Bon, fanomerabanao Senina, misaotra betsaka tamin'ny fanatanterahana ny asa mandraikitra fa dia eniboninahitra Andriamanitra, eniboninahitra ny akamarehetra avy aty ivelany aty sy ny any Madagasikara. Tena mahavita tokoa nareo tamatavy eo ary mahafinaritra. Tsara ho fantatritsika fa tao anatin'ny 2 herinandro zay dia nanao asa soa maromaro ny akama tao Tamatavy ary mbola ho avy koa raha sitrapon'ny tompo ny any Tiller any amin'le faritra le hoe Mangily, mbola manao ny procédure pitsopitsony ary mba miangavy antsika rehetra mba hijery ny message rehetrarehetra fa tsy atao hoe miditra ao anatin'le échange tsika dia sady tsy mamaly no tsy mamaky, mba mila proactif fa mila atsika ane le vahoaka malagasy. Eny fa na dia any ampandehanana vakansy any raha mba jereo ihany le izy aza dia misinanina loatra hoe tsara le brochette na tsara le champagne na tsara le vin rosé, mba jereo ihany le message fa zay le ifanarahana hoe inona no anjara briketinao anatin'le association na le fikambanana fa manjary mitrainina be le izy efa tamin'ny 1 nandefa message sady tsisy mijery ny tsisy mamaly. Dia tena lasa saina mihitsy hoe tena fa inona ary sambany androany nefa nisy an'izany kosa aloha fa tsy hoe avy andeha hanao observation rehetrarehetra fa sambany androany tena coïncidence tsy azoko mihitsy satria alakamisy moa rehefa ohatran'izao tokoa tena be asa daholo ka tsy fanomezantsiny le izy fa na izany raha jereo daholo ihany ny message sy ny inona izy teo sy ny famaliana azy sy ny famakiana azy fa manjary taraiky betsika le matin'ny mosary any Atsimoany zany amintsika miteny zao dia misy vahoaka matin'ny mosary ary vao tamin'ny tapabolana ny monde justice dia voatery tsy maintsy nizara vola teny ambobao teny tokony ho fantatritsika menakavy zany tena vola tonga dia vola tolo-bototra mihitsy ny mena satria tena matin'ny anoanana le olona ary ny tena enjana amin'ity zavatra ity dia zao mihazakazaka ny olona ary tena maro ny olona tapitapoka eo manjary malala an'izany tonton zany ny sasany hoe tonton tapoka eo ako avako le olona sy ny karazany izy ity re olona tena ialanatriny ary tena ifonako aminareo tena safidy mihitsy aho hoe tena safidy priorité hoe ny zaza mena vava sy ny tena hoe mbivotra mihitsy ary tena tsy manana moyen ahafahana mitady any amin'izany Mangily zany dia
ny olona amin'izany toerana zany dia olona mitady avy amina ny fitadiavana asany dia amin'itony le tour opérateur na tour opérateur na tour opérateur zay filaza azy amin'ny resaka circuit touristique zany. Fantatrareo tsara fa amin'izao fotoana izao tsisy fidiram-bola reny agent na guide touristique reny na reny tour opérateur reny de tena matiny anohanana le olona ny zanak'ireo olon'ireo amin'ireo faritra ireo tena tonga aty amintsika ny fitarainana mila mireazira mafimafy tsika sy malakilaky. Akory fotsiny tedaviko aminareo dia alefako ny vola any Madagasikara fa tena mafy le izy raha mafy toko. Ny zara nanao asa soa ny akama tany Tamatavy tao anatin'ny 2 herinandro ankoatran'ny vita sy ataony monde justice presque tous les 2 jours io teneniko io zany. Mahasamy hafa atsika amin'ny association rehetrarehetra dia zao. Ny donateur antsika maro ary misy manome fa rehefa mizary tsika tsy mivarotra. Efa amin'ny arivony ny masaka azontsika avy any Allemagne avy amin'ny fiangonana katolika avy amin'ny pretra zay misy pretra malagasy any Allemagne manome atsika an'izany zavatra zany. Andriamatoa Raymond Exten ny anarany zay tena akaiky tokoa ary anisan'ny mpanolotraina ambony tsy hoe ambony fa ambony lavina tapony loha amin'ny mampirehetra azy amina olon'Andriamanitra azy fa tsy hoe noho izay tsy hoe ambony izy amin'ny filaharana amin'ny alina fa lo lavina atapony loha satria sady ray aman-dreny izy no enty izy teo mpanompon'Andriamanitra ka zay mahatonga anahako ny ahy manko rehefa ohatran'izay dia lo laviko atapony loha mihitsy amin'ny arivony ny masaka azontsika tany ary amin'ny arivony ihany koa ny masaka nizaraina tany Tamatavy maimaim-pona. Maimaim-pona. Mariako tsara, tsy nandoha vola na ny ariarara ireo ankizy nomena masaka à peu près 250 isaky ny fokontany tany Tamatavy ary ny ankizy no priorité tamin'izany. Ny monde justice koa dia efa mizara ny tany Tamatavy zany ny akama nanao an'izany androany gratuit io averiko any gratuit. Dia ny monde justice koa tao Antananarivo efa nanao fizarana masaka ohatran'io, efa nanao fizarana akanjo, nanao fizarana kiraro, ny fizarana sakafo. Ny problème amin'ny monde justice ao Antananarivo dia tsy mahay ny mpaka sary, tena tsy mahay ary manahirana indraindray ny zavatra essentiel amin'ny resaka hoe tokony ho hitan'ny olona monde justice io mizary io dia manao improvy dia manjary tsy mety le zavatra tokony le report satria le olona manome volana mila mahita hoe tena io le izy ary mizara tokoa tsika ary manome hitan'ny olona andehanany volany fa tsy hoe ataotsika ihany le zavatra dia lasa tsisy communication. Le sary amin'le communication tena tsy exploitable mihitsy. Tena misy différence mihitsy zany ny fanaovana reportage ataon'ny monde justice sy ny akama. Ny akama tena mivoaka tsara mihitsy ny azony reportageny fa ny monde justice zany tsy mamenatra moa ny tena zany satria ny tenany tsy professionnel. Ary raha ohatra tsy tsika ihany ny critiquer ny zavatra ataotsika dia iandry ny olona eo ve zaran'ny olona ary tsika vendrana eo dia alao tenenina ary tsy mamenatra alao manao hoe miainga avy any amin'ny datsy no tonga any amin'ny tsara toy izay manoatra ny tony TGV ny geste tena blingy tsisy ohatr'izany zao ny firenena ny tafalatsaka any anaty lavaka lalina tena pour ne pas dire hoe latsaka any anaty lavakombarika. Zay zany tokony ho fantatritsika menakavy zay hoe tokony ho améliorena les communication le sary sy ny karazany amin'ny resaka fizarana sy fanomezana ataon'ny monde justice. Zay fa raha ny asa indray aloha zany dia tena miasa ary betsaka ny asa ataon'ny monde justice, ny olona sahirana any amin'ny fitsarana, ny olona sahirana papier aty a Frantsa tsy mijanona mihitsy ny tenako zao rehefa sabotsy na tokony angalana report dia miasa gratuitement.
ny adhésion sy ny cotisation hidirana monde justice fotsiny no alainy monde justice. Ary za mino mihitsy fa misy olona mandoa 3 euro fotsiny izy de avy eo izy tsy tatsony tsy mandoa le cotisation aloha isam-bolana satria ny antony de zao noho ny resaka covid aty de mbola taraiky le officialisation le monde justice any amin'ny préfecture efa nahazo récépissé tsika fa mbola tsy nivoaka le izy de zay mahatonga anareo tsy mahazo an'le reçu mba ahafahanareo manaprofo amin'ny impôt fa nisy nataonareo par rapport an'izay zavatra nisy fanampiana sosialy nataonareo. Dikan'izany vita zany iny ny opération nataony akama tany Tamatave. Bravo nareo ary tena de raiky mihitsy satria tena tsy nisy korotana na de hoe nitangorona ary ny ankizy nanao an'le izy fa de malheureusement moa tara reto journaliste tam'le izy dia mety tsy voaka amin'ny aina aman-jery ihany koa fa amin'ny réseaux sociaux no mety ahitanareo ahitantsika menakavy azy. Bon, izay amin'iny fa hiditra amin'ny anao kely tsetratsetratry aritsika ny amin'ireo remaniement. Raha jerena le remaniement zany de mijery azy tsika de tsika moa efa nanahy hoe le ministre ny santé mino fa tsy maintsy asoron-dralahy satria il est un peu tête brûlée si l'on peut dire. Il pense même qu'il est obtus fa tsy ny tena marina tena tsy mifanaraka mihitsy taratra hoe inona no priorité ho an'ilay filoha. Inona moa izy teo tena hita misy taratra hoe ny ministra miasa anday no nasorona. Bon, ny amin'ny Irma aloha de mazava ho azy fa mba ialana amin'ny conflit d'intérêt dia iny izy nasorona iny. Ny parenthèse reo olona ny resaka polo mila maimaiky nareo amin'ny polo fa de tena taraiky retsika amin'ny polo amin'le commande. Taraiky tsika. Tena taraiky tsika ho an'izay afaka hoe tafahoana ny amin'ny lahady tonga de alao atao espèce amin'ny lahady ny zay mety acompte-nareo paiement anareo amin'ny resaka commande na polo fa aza alefa amin'ny compte kotsony le izy fa tonga de alao alefa amin'ny ino izy teo alefa espèce fa tena tsy maintsy anendry olona ho coordonnateur an'le activité io fa manjary tena aty amiko daholo le pression no miantra nefa ohatrany mitsotsotra fotsiny ny rehetrarehetra ao anatin'le tantara. Ok, zay ny amin'iny tadidiko tampoka. Ka izao normal be nga mady raha nasorona amiko satria ny antony de zao nga mady anie ny ministra mady anie vao jerena tonga de hoe tsy fetsifetsy tsy afaky niaraka amin'reto kotifety sy makareto mihitsy nga ministra mady amin'ny fanaovana manipulation financière amin'ny manipulation amin'ny engagement satria raha olona ohatran'ireny procédural reny procédurier tonga de hita hoe le rangahy mpanaraka procédure. Izay manko ny défaut an'itony reto le bebe reto. Misy olona tezitra rehefa miteny an'izany hoe Ratsiraka, professeur Albert Zafy, ny ino izy teo tony karazany tony Amady tony. Tena olona procédurier reny. Fantatro le olona, fantatro le ministra ary fantatro ny alemem-panahin'iny ministra iny de za moa vao tamin'izy nome de zako hoe ty rangahy ty tsy aharitra elao satria malemy paika zay izy iny. Malemy paika izy professeur Amady, oui bien sûr, ary malemy paika izy fa zao tena technicien c'est un vrai de vrai ary tsy nanao ny asany afa-tsy ny hoe ma-technicien azy izy tao amin'io ministère io. Normal be izy raha voatsoka satria tsy afaka miconjuguer amin'ny zavatra ratsy ataony zalahy retsy. Zay zany ny fandehan'ny tantara, tsy afaka miconjuguer izy
amin'le zavatra ratsy ataon-dralahy rehetra. Bon, raha izay. Ny ministera zay aloha raha jerena amin'ny akapobeany. Manao mini remaniement izy fa de tsy fantatro hoe inona le tena tanjona ary inona le tena objectif fa amiko ny tena maika indrindra raha izaho ny tamin'ny plasin'le filoha de nasoriko le PM de nasoriko koa zany niajo niajo Andrianarivelo zany. Satria zany tena le premier ministre tena mialokaloka eo ambanin'ny elatra le filoham-pirenena. Ambany elatra no tiako ohatran'izay le premier ministre. Le niajo de kongoka moramora ao fotsiny izy misoko miadana ohatran'ny rongisa satria ho avy mako ny skandale niajo aoriana kely ao. Avoakatsika eto. Tsy niasa amin'ny priorité ao amin'io ministera ao anosy io. Misy zavatra priorité mandeha vitesse TGV ao. Azagaga Andriamatoa Andry Rajoelina raha tonga ny fotoana candidat Andriamatoa niajo. Ary amin'izay fotoana izay ny antony dia zao Andriamatoa tsy teo i Andry midina ny kotiny de mifampisintona amin'ny niajo de miara-difotra ao zalahy rehefa tonga ny olona hitsangana ka nirobaka ny fitondrana. Zay le izy. Tsy miasa le bandy fa efa mieritseritsy plus tard. De efa tonga de efa zay raha mampadango e. Raha mampadango zany ny zavatra miainga eo. Ka zao tsy anjara antsika zany fa avereo fidona mirindrina ao izy Menakavy. Izy Menakavy ihany ny fampitotona, ifampitifitra totoindreo rapitra. Ok. Saky anao tatasika androany fa tsy anao tatasika intsony satria efa tara de tonga de anao ny vetikevitra fa ny tatasika ataotsika rapitso. Za zany dia misintona ny saitsika Menakavy andinika nyity tenin'Andriamanitra ity de rapitsika miresaka Romanina toko voalohany andininy fahavalo amby roapolo non Romanina voalohany andininy fahavalo amby roapolo ka hatramin'ny faharoa amby telopolo. Romanina toko voalohany andininy fahavalo amby roapolo hatramin'ny faharoa amby telopolo. Mba mila vakitsika daholo zay androany alina satria ny antony dia zao. Ho maleriva rehefa mivavaka au moins zay eo amin'ny 2 fois 3 fois par semaine eo vavaka ho an'ny firenena. Nangataka tamin'Andriamanitra tao anatin'ny tapabolana hoe valio aminay inona ny tena zavatra mitranga ao anatin'ny firenena io. Mitenena Jesosy, mitenena. Hatramin'izay atao anatin'ny tapabolana zay de tena hoe tsy miteny hoe mona fa safosafo amin'le zavatra mitranga manodidididina amin'ny resaka jolay, resaka menarana, resaka dravona sy ny karazany. Fa tamin'ny moaly zay tena précis le valim-pamintanina. Ka rapitsika ny resaka an'io fa mba miangavy anareo aho vakio ny Romanina toko voalohany andininy fahavalo amby roapolo ka hatramin'ny faharoa amby telopolo. Vakio de hitanareo ny fitarihan-dalana ho ataotsika rapitso. D'accord? Hiditra amin'ny vetikevitra antsika zany voalohany aloha andefa hira kely vetivetika anankiray chorale-ny adventiste mahazo. Mba mahazo toerana kely, tsy kely fa mahazo toerana ny chorale adventiste androany.
Efa tadolany ty zavatra ty anabavy a. Merci beaucoup. Ty zavatra ty manko rehefa ohatrany hoe misitona an'ity zany tena madio mihitsy any anatin'ny fofinaina rehetra any. Bon, araky ny annonce nataotsika dia iresaka momba ny hoe raharaha macro-tsika inévitablement tsy maintsy resahana iny a. Inona ny lesona azo tsoahana, inona ny zavatra tokony resahana amin'iny resaka macro iny. De faharoa ny lohatenin'izay de hoe ny raha tsy atao famaky eo ambony toy ny famaky miantona eo ambonin'ny loha, ny latsahany fotsiny no tsy fantatra. Tsara va tompoko. Faharoa an'izay de hoe tsy any amin'ny andry ny lakile. Bon, dahoara. Zao tena hiezaka mihitsy aho hoe tena ho soft amin'ny resaka aferan'ny macro. Tokony ho tsapanareo fa raha ny expérience vécu niainako tamin'izany atao hoe fitondrana ravalomanana zany de tsisy antony akory tokony iarovako an'izany ravalomanana marika izany. Nahita faisana ny tenako zao, ny zanako, ny vady aman-janako, nahita faisana ny malagasy maromaro tamin'izany andriamatoa marika ravalomanana zany. Tsisy olona ka tsy nitaraina
tamin'ny didiko fe lehibe tamin'ny fitondrana netiny Andriamatoa Marc Ravalomanana. Tsisy nitaka. Zafady fa minona fanafody kely a. Tsisy tsy nitaraina. Tsy vitan'izany. Mbola maro ihany koa ny zavatra nataony zany olona zany teo amin'ny sehatry ny fiangonana na ny opération machiavélique indrindra. Maro no nahita an'izany zavatra natao sy nitranga tany Antsirabe tamin'izany andro raha resaka synode lehibe zany. Ary misy vavolombelona daholo zany. Fanendrikendrehana olona, fandotoana olona. Ary tsy vitan'izay fa hatramin'ny hoe zavatra tena farany zay mamao fady ary mbola tsy ho teneniko andrano manko zany. Fa tsy maintsy hiera amin'le pasteur nahita an'le izy a nitranga tao am-piangonana tamina fanisana vato tany Antsirabe niseho dia tsisy antony akory tompoko tokony hiarovako an'izany Marc Ravalomanana zany. Tsisy antony. Nandinika ary nieritseritra aho hoe ahoana moa zany ny tokony oppositionko amin'izao zavatra zao par rapport amin'ity fanjakana Andry Rajoelina ity sy izao zavatra ataony Andry Rajoelina zao. Mandeha ny dossier avy any amin'nga Marc Ravalomanana hoe nandoa zay, nanao tsara zay, nanefa tsara zay. Matoa mampiseho dossier ohatra amin'ireny izy, mety possible, mety marina ireny, fa ny ministera koa mety mahita hoe minoré le zavatra. Aza adiny fa Marc Ravalomanana dia zatra manararaotra fahefana. Tsy tongatonga foana ny exonération ana taxe. Douanière angambany izy zay na taxe tsy haiko intsony men'Andriamatoa Ratsirahonana ny Ravalomanana ho an'ny groupe Tico tamin'izy tonga teo amin'ny fitondrana Andriamatoa Ratsirahonana. Zay drafitra sy tetika isin'ny liquidité maromaro ahafahana manonga-panjakana tamin'ny 2002. Non, ahafahana atongavana sy mandrombaka fanjakana tamin'izany andro. Zao zavatra lazaiko anareo. Ary rehefa tonga teo ny Ravalomanana dia mbola nitohy sosoa ny exonération ana taxe. Fantatra zany ny hoe ahoana ny mode opératoire ny Ravalomanana. Fantatra ihany koa samy malala ihany koa tsika hoe tany Antsirabe tany anie nisy volan'ny JIRAMA, fa tsy fantatra aloha na efa voaloana tsy, fa raha efa voaloa dia ialako tsiny indrindra, ialako fondro, fa nisy fotoana dia tsy nalohan'ny Ravalomanana ny volan'ny JIRAMA tamin'ny consommation na électricité na courant tao amin'ny orinasana. Zatra miaina ao anatina structure baranahana ny Ravalomanana raha ho an'ny paosiny, raha ho an'ny comptiny. Ary zay mihitsy no ilan'ny Ravalomanana fitondrana izay mihitsy ny tediavan'ny Ravalomanana ho tompon'ny fanapahana eo amin'ny firenena. Tsy izay ny lalana andehanantsika satria raha izay lalan'izay dia toa midika fa ohatrany mety hiseritseritra any ka alay-panahy hoe vengeance politique neny fleurirako eto malala. Miala tsiny atoko. Tonga tany an-trano ny Ravalomanana namela heloko azy, nitaritiko ny vadiko moa no nitarika. Ndao izy
fa tsy mety amin'y kristianina zany mamelay anao heliko. Mafy ane ho any nanaovan'io rangahy io anahy. Na tamin'ny 2002 reny anie ny tranoko ianao mahafantatra tsara fa nisan'ny hoe hodorany. Tranony rariko, ny ariko, tao anatin'ny 4 taona, marina fa tsara le tranoko. Fa nisan'ny hoe hodorana teny amin'ny plasiny 13 mai. Zaho amin'io tsy nanao propaganda akory ho an-Ratsiraka, na indray mandeha ary Didier Ratsiraka, satria efa fantako fa tsy ho lany izy. Ary zaho no nisan'ny teny voalohany fa tsy ho lany io raha monsieur représenté eo. Dikan'izany tsy nanao propaganda aho. Ary raha tsy nisy an'ny tompokolahy Salomon, any le polisy commissaire divisionnaire zay, DG amin'ny ino ty lerea tamin'ny mora, de raha tsy nisy an'izay mainy tamiko tamin'ireny 2002 reny. Tsy any ny lalako satria tsy valy fato politika le izy, ary na eo anatrehan'Andriamanitra ivavahako ara tsy mety zany démarche zany. Tsara ihany apatsehivina hoe ahoana ny mode opératoire an'le rangahy. Nidina tamin'izany andro rany, tsy ahoana eo, nidina tany tamin'ny mora, nigadraina zany 3 frères zany. 3 frères ihany no hitan'ny vahoaka tety ivelany. Fa tsy hitan'ny vahoaka ny mahazo an'izany hoe opérateur maromaro. Tena sahako ny tena anareo a. Fa zany Fetson zany, Rakoto, Andrea adidiko le anarany, Fetson Rakoto, nibrase hatrany amin'ny atao hoe 1000 milliards de chiffre d'affaires tamin'ny société-ny. Fa tonga ny Gara-Valomanana, tonga de tsy nahazo nanao vary tsony, tsy nahazo nanao menaka, tsy nahazo nanao vanille, mijanona tanteraka na ny exportation, ary na ny zone franche ara izay nikréena voatery nidina noho ny antony maro samihafa. Ohatra fotsiny zany. Ny anay izao tonga de tratran'ny hoe redressement fiscal satria hoe pro Ratsiraka 6 milliards société anankiray. Voatery nidina ny société 12 ray sisa najanona, ary io voatery nidina io mbola miandry pression. Tsy hoe miandry fa misubira, ianao tsy mahita tory amin'ny alina, voatery tsy maintsy mifindrafindra trano, fa maro ny menasy, ary voatery tsy maintsy mitsoka taty an-dafy mihitsy un moment nandritry ny 2 taona, satria efa niainga tany ho an'ny ny fisamborana. Indroa no voantsy teny amin'ny DGDIE ny tena tamin'izany. Nefany zay zavatra nataoko rehetra ka hoe niakina tamin'ny fanjakana de tsy nanaiky mihitsy raha tsy nisy appel d'offre. Nisy procédure na appel d'offre. Mbola saika vitan'ny Gara-Valomanana sy ny ekipan'ny Gara-Valomanana nanakatra anay zao, saika nanakatra anay zao. Fa nitaraina le DGDE hoe colonel zay lasa namako moa taty aoriana, hoe misy dossier daholo, misy fond de dossier daholo ny marché azon'le rangahy, ary misy marché, misy appel d'offre mihitsy, ka reha ty zavatra ty mandeha any amin'ny fitsarana monsieur, tsy haiko moa zay niantso azy tao, dia avory ny fanjakana amin'ity, ary azon'le olona angatahana préjudice, ohatran'izany nahazo ny tena, de voatery navoditra fotsiny de raha zany amin'ny plasinao mandana mitsoka miala Madagasikara, fa tsy amelan'ireo olona ireo anao, fa tsy maintsy ho samborina ianao, tôt ou tard. De voatery ny tena nisitaka, de nidina ny tranombarotra. De rehefa miverina afaka 2 taona, mbola io indray niverenan'ny rahalahy, satria hiditra amin'le élection namera indray izy. De tonga ianao de hoe ianao raha vao mitsoka, de tonga ianao de eny amin'ny aéroport, ny tena zany tsy nahazo IST, fefa signalé teny amin'ny aéroport hoe raha miala mivoaka eto Fleury, tonga de signalé zay, fa tonga de samborina. Nahazo an'izany ny tena tompoko. Nisy zany tompoko.
nisy zany. Ary tsy ny orinasan'ny Fleury Rakotomalala irery no tratran'izany. Amin'ny Alahady raha tahian'Andriamanitra tokony nisy olona hijoro vavolombelona eto anazava hoe ahoana ny zavatra nitranga sy niseho tamin'izany andron'Inga Ravalomanana. Zao ny zavatra teneniko anareo. Raha mandray an'izao zavatra ataony eo amin'izay tsika miditra amin'le zay ny introduction zay, tsy maintsy hazavaina manko zay. Jery amin'izay tsika amin'ny zavatra ataony nga Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao. Zao ny zavatra lazaiko anareo. Mahafinaritra. Ary hitako hoe toizo Andry Rajoelina fa mampianatra amin'ny malagasy andeha any amin'ny tena atao hoe fahamarinana ianao. Azavaiko zay teniko zay. Tsy midika zany hoe madio tanana ianao. Tsy midika zany hoe madio koa ianao. Fa izao fiatrika ataonao zao dia tadidio fa vao mitsombadika fotsiny io rapitso dia azo atao aminao. Zany hoe manomboka amintsika miteny zao zany, satria efa nanomboka tany amin'ny 2002 izy zavatra io, ny farana 2009 dia mbola nitohy ihany tamin'ny transition. Dia efa mba nijanonjanona ny fanenjehana politika sy ekonomika tamin'ny andron'ny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Ny tenanay zao aloha dia tena opposition. Fa indray mandeha ihany na indroa no menaseo hoe ho samborina ka nitsoaka tamin'ny andron'ny Ravalomanana presque indroa isan-taona mandra-piala any teo. Dès le 2003, dès 2003, 20 mars, anniversaire Lalatina Rakotondraza any anaty avion Fleury Rakotomalala vao tery nitsoaka satria nitondra ny vahoaka nidina teny an-dalambe naneo ny tsy fankasitrahana amin'ny tsisiny liberté d'expression. Mbola liberté d'expression fotsiny nangatahana tamin'izany tompoko. Dia tonga dia efa voalako teny Analakely teny ry Abdila, voalako teny Analakely teny ry Victor Ongy izay nampidirina teny Antsefa. Liberté d'expression nangatahana tamin'izay fa tsisy hoe hanonga-panjakana. Tonga dia teny Antsefa Victor Ongy. Azonao? Izao. Zany hoe lasa institutionnalisé zany amin'izao fotoana izao ny fanenjehana ary fanidina orinasa indrindrindrindra fanagadrana ny olona izay nanao ny tsy nety teo amin'ny mandritry ny fitondrana. Andry Rajoelina est en train de le confirmer. Andry Rajoelina est en train de l'institutionnaliser. Na misy lalàna voasoratra ary ao ka tokony arahany Andry Rajoelina amin'izany procédure zany, fa maninona no tonga dia magro no tonga dia ciblenao dia tonga dia dinao satria manembatremana anao ilay olona politiquement. Eo manko ilay izy. Zay mahatonga ana amin'ny teny anareo hoe tsy afaka nitongilana eto. Tsy maintsy lazaiko ny zavatra marina sy marina tokony lazainy manjary tsy mendrika ilay Andriamanitra tompoko raha ohatra ka raha izao zavatra mahazo ny orinasa magro zao no tsy hazavaina amin'ny vahoaka malagasy hoe ny ao ambadika ao na marina ny amin'ny magro na diso, ny ao ambadika ao na marina na diso ny amin'ny fanjakana, dia tsy ampisalasalana zany rapitso maraindray raha tahinika miongana io fanjakana io. Ary za mino fa tsy maintsy zay io dia azo atao tsara ny manidy orinasa, azo atao tsara ny manao ankety momba ny fananany zatsy, momba ny fananany zaroa institutionnel izao.
ka ny zavatra hitaritako ny sain'ny vahoaka, ianao vahoaka koa manko mora manadina. Ny vahoaka no iresahako eto, fa tsy miresaka amin'ny Andry Rajoelina ary tsy miresaka amin'ny Marc Ravalomanana manao ny analyse des faits inona ny dinamika mety entin'izay. Zay ny objectifany androany. Ianao vahoaka ny no didioko, tadidio ary apetrao tsara ao anatin'ny mémoiranao manomboka izao zany fa azo samborina mihitsy ary azo idina ny orinasa amin'ny mpitondra fanjakana teo aloha zay nanao ny tsy nety rehefa tonga ny mpitondra fanjakanana madio tanana, madio saina, madio fanahy. Sao de ieritreretina mako amin'izay fotoan'izay hoe manao sasy ho mpamosavy, tsia. Amin'izao fotoan'izao ny zavatra mitranga de samy olon-dratsy no fanenjika. Efa ela no miteny hoe mitovy reo, mitovy ny mode opératoire andreo, mitovy ny mode d'agissement andreo, exactement pareil. Fa saingy zao ny nge Andry Rajoelina de tena harcèlement total, intimidation complète et effective no ataony amin'ny vahoaka malagasy ary surtout amin'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana. Victime ve Andriamatoa Marc Ravalomanana? Je ne pense pas. Non, tsy victime izy. Efa nataony io, misy tory io. Hoy za tamin'izany andro ary miteny foana amin'le zobaviko zay. Ty fanaovana ratsy ty ne misy fetrany ty Pro-Ravalobe manko izy zay, fefavadika mapara indray izy zao. Misy fetrany ane izy ty ho ahy. Tsy adalana ny ny soratra masina miteny hoe ary ny malagasy miteny hoe soa atao le venam-bola. Ny ratsy atao toy ny famaky miantona eo ambonin'ny lo. Io izy io fa milatsaka. Ary mbola tsy tena milatsaka tsara. Misy vahoaka ve midina. Ka iny midina eny an-dalambe? Andeha hiaro amin'izao mahazan'ny Ravalomanana zao? Tsy misy. Na mipiasa amin'ny magro raha mitanatana fotsiny. Tanatana fotsiny mipiasa amin'ny magro. Inona ny antony? Mba misy manao d'interrogation an'izany ve? Divory ny RMDM marapitso. De ho manipulena indray le RMDM andeha hisauver an'le fananana hoe midy le tranombarotra. De hoe harcèlement. De tsy fantatra intsony zay tena vérité entre an'izy mitsambo sy izay zavatra mitrango ao. C'est pour ça j'ai dit, il y en a marre. On ne parle que de Andry Rajoelina et de Marc Ravalomanana, de leur déboire, leur dossier, leur malversation dans la vie économique et politique malgache depuis pratiquement une dizaine d'années. Les 10 premières années depuis 2000. Zany ty le era 2010 zany jusqu'à hatramintsika 2020 de tena marqué ary vita soni mihitsy hoe bagara ny Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana. Y en a marre. Fampianarana hoy ny fomba fitondrana ity ataony Andry Rajoelina ity. Malheureusement ny mamindray miantso polisy amin'ity cas ty. Raha olona nadio i Andry Rajoelina, raha olona madio tanana i Andry Rajoelina, raha olona tsy ananana soupçon i Andry Rajoelina ka tsy suspecté amin'ny zavatra maro i Andry Rajoelina de tena hoy aho hoe bravo. Fa na izany na tsy zany de meko ny félicitation ihany izy hoe félicitation ry zandry. Fa autoroute ny anay rapitso amin'ny fanenjehana ny zavatra tsy mety nataonareo telo mitsana. Quand je dis telo mitsana, mbola mitohy. Rehefa natao manko ka tsy nety, dia tsy manjenjehana zany atao hoe Marc Ravalomanana, Andry Rajoelina ary Pierre Bleu
etc. La liste, elle est longue. Vous nous apprenez et vous nous initiez. Parce qu'en fait, vous agissez dans le bon sens, mais avec les mains non propres, mal propres. Telle est la différence, et cette différence, elle est fondamentale. Voilà pourquoi ny akama miteny hoe mametraka olona manana fahasahiana, fanetretena, fahendrena, fazarana miasa, fahaizana. Ireo efatra ireo manome ny fahasahiana. Fa raha tsisy fahasahiana koa, taillez votre chemin, vous n'êtes pas le bienvenu dans le groupe. Zay le izy. Ka raha zany anontanianao zany amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao, do zako hoe ikoto fetsy sy maka ny fampiregle ny compteny, tsisy idiran'ny vahoaka malagasy amin'io. Fampiregle ny compteny eo izy, satria samy fetsilary eo. Samy fetsilary eo tena miteny anareo an'izany a. Re olona raha miteny anareo fa maninona ny vidin'ny petrôle, maninona ny vidin'ny carburant, tsy midina mihitsy. Maka ny ampaosiniza zany ny différentiel amin'io. Io gaga ve nareo mitady indray nareo hoe any ampaosin'ny professeur Amady angamba na any ampaosin'ny monsieur Fleury, na tsy monsieur fa Fleury Rakotomalala. De mbola hitady ve nareo amin'izany fa tsy mazava be zany. Fa naninona ny ohatrany nangingina sady indray le CVO, satria efa vita ny opération. Il a suffi de déclarer des millions de litres distribués gratuitement. Mais il faut voir les factures émises. 4 millions de litres déclarés. C'est une opération, n'oubliez pas, qui avait coûté aux contributeurs à peu près 50 millions de dollars. La SAIZ a voulu, zatena samy garantir maximum l'année, il y a dépense net, tamin'une opération 2 millions de dollars. 2 millions de dollars, maximum. Nakaiza zany ambo? Nakaiza? Mystère. Zay no mahatonga ana miteny anao hoe hiakatso sy ambodepona io. Malahelo an'ngara valimanana ianao, de malelo vao fa miala tsiny kosa. Afaka malahelo an'ngara valimanana, zay malahelo azy. Fa de là hoe andeha hametraka andra-valimanana hitondra ny Madagasikara indray, azafady. Allo azava. Lasa indray izy hanenjika ny Andry Rajoelina indray avy eo, hiregle ny compteny indray izy avy eo. Lasa indray izy hanenjika ny Fleury rehefa avy eo. Mitovy exactement reo a. Mitovy. Ahitanao ny hoe ohatra fotsiny hoe olona misaina. Tamin'ny Andriamatoa Ratsiraka Didier niditra teo amin'ny fitondrana rehefa avy nahitsany Andriamatoa professeur Albert Zafy, nanenjika ny professeur Albert Zafy izy. Manaheno an'izany ve nareo? Tsy nisy zany. Tamin'ny Andriamatoa Rajaonarimampianina naka amin'ny fitondrana par la voie des urnes teo am-pelantanan'ny Andriamatoa Andry Rajoelina, nanenjika ny Andry Rajoelina ve izy? Ary nanampidirana ny ngara valimanana ary, zay fantatra amin'izao fotoana izao hoe inona ny tena antony nampidirana azy. Ohatrany tsy fantatritsika fa moditsika atsiano. Ka eo, de inona nefa ny zavatra nitranga? Lasa indray Andriamatoa Ravalomanana nanao alliance tamin'ny Andry Rajoelina député 73, zavatra tena tsy lôjika. Tena tsy lôjika mihitsy.
hoe le olona zany io miborona io no nanadoboka azy de lasa izy nanao alliance de nanonga-panjakana ny activenaingany satria makahaka fanjakana dedadedika ny aka fanjakana de ny activena na foezina ny fitondrany andriamatoa hoe rajonary mampianina de zao no nanjo amin'ny malagasy amin'izao fotoan'izao tafiditra kanala tanteraka amin'ny malagasy satria tonga teo amin'ny akodomirana tonga teo amin'ny akodomirana hoe zavatra fantatra andriamatoa andry rajoelina tsara ao anatin'ny calculany fa mora kokoa no mandresy any Marc Ravalomanana ny deuxième tour satria Antananarivo efa tsy hidina eny an-dalambe intsony noho izany atao hoe Marc Ravalomanana zany raha tonga deuxième tour. Fa raha olo-kafa ny deuxième tour tao anatin'ny calcul satria vita calcul iny hoa alabato iny. Raha olo-kafa ny tonga deuxième tour na jovial fotsiny ary. Tena miteny anareo fa zavatra fa mifandehana iny. Ary indrindrindrindra moa fa ery rajonary mampianina no nitapo taminy tamin'ny deuxième tour tao zava-doza iny satria Marc Ravalomanana sura fa hanohana ny ery rajonary mampianina. Teo zany izy ary samy tompony maka izy tamin'izany azadiny fa nisy any Rivarakotovao tao amin'ny Sénat ary zay no nahatonga ny hoe elana tanteraka no ery rajonary mampianina ny deuxième tour fa hoe Marc Ravalomanana mora resena. Marc Ravalomanana mora resena ary zay le calcul. Alabato iny. Alabato tanteraka iny. Ary tena marina raha tena marina tsy tafiditra deuxième tour zany andro rajoelina zany. Tsy tonga deuxième tour zany. Raha ohatra élection mitombona iny satria tadidina Antananarivo, tadidina Madagasikara ny fampijaliana nataony andro rajoelina amin'ny malagasy. Raha lavery tiany élection iny. Tadidina maro antsetra zany hoe tapaka miazony ny bois de rose nefa tsisy ninona vita tao. Tadidin'ny Sambava, Vohemar, Antala, ny vanisy ny zavatra mitranga tao amin'ny bois de rose. Tadidin'ny Soalala, zany hoe orinasa ka lasan'ny Sinoa tsisy ninona vita tao an-tanàna. Fa ny tranondralamy vita bijalajala eny Ambobao, eny Ambomangakely, eny amin'ny Betjaraina iny. Tenenina aminareo hoe na iny élection iny ara tsy reny, tsy tokony ireny. Ravalomanana aloha marina fa tonga deuxième tour fa tsy andry rajoelina ny tokony adversaire Marc Ravalomanana fa olo-kafa mihitsy. Raha élection lavery tiany. Zao Tiliara manenina tongotra aman-tanana. Manenina tongotra aman-tanana hoe tena nidibingotsika. Tsisy olona mba ahafahana mitodiana amin'ny zavatra tokony hitarainana hoe inona no tokony atao. Tia mba zanaky Tiliara mba lasa ministra strapontin. Tsy azo hitarainana akory hoe mba ataovy ny tambarinay tsy ny tambary fa mba ataovy zay mba hanaovy lavadrano zay. Inona ny vita an'ity ministra strapontin? Alahelo. Premier ministra tsy nitolona, tsy naninona, tsisy ninona vita ny tao anatin'ile tolona fa ny nangala-bato no nataony de iny no ao ary tsy azo alana na ny premier ministra na ny ministre ny intérieur malgré ny scandale mivoaka amin'izao fotoan'izao. Tohatra ny tsotsotra nanala ny Ramatoa Rijasoa, tena tsotra. Ohatra ny nanala Tsipolitra, hitanareo le Tsipolitra de nasorina de nariana tery amin'ny sisiny arabe tery. Fa manala ny Ngarazafinahy sarotra. Impossible parce qu'il détient beaucoup de secrets. Surtout secret des élections présidentielles et législatives. Io zao mitsika. Mampianatra aloha iaho ka sao lahy rapitso. Tonga ny akisambotra, tonga ny fanodina orinasa ka miteniteny hoe tsy rariny zao
tsy demokrasia zao, azafady. Ny ratsy atao toy ny famaky miantony eo ambonin'ny loha. Ary indrindrindrindra ka tanana madio no mampiasa an'le famaky rehefa avy eo na rapitso amin'izay fotoan'izay tsisy ninona ary tsisy afaka ialanao pa ao anatin'ny resaka ka hoe hitady excuse resaka opération politique ty na hoe fanendrehana mpamosavy ke zany io zay chasse aux sorcières efa mpamosavy ianao ne zany ianao fa manake zay le izy ialana tsiny tompoko regleo tsara mihitsy ny kontonareo miaraka amin'ny raha valomananao fa be deabe ny asa tokony ataonay efa ataonareo fa ny ataonay aminareo koa tso kely fa efa amoate vita izy amin'izao fotoan'izao satria efa manomboka ataonareo ny tena tsotra indrindra raha ohatra nareo tena hoe ao anatin'izany atao hoe demokrasia de mba ataonareo koa neny ianareo e alefaso ny contrôle amin'ireny orinasa an'ireny le compagnon reny le sipasipy reny na bandina vehivavy na bandina sipa alefaso contrôle eo fa za mino fa misy zavatra be deabe koa tsy milamina ao d'ailleurs marina ane zany rehefa tonga ireto magistrat frantsay tamin'ny andron'ny Andriamatoa Rajoelina Romampianina ka nanao contrôle ny asan'izany ny orinasan'izany atao hoe Pierre Bleu zany ka nandeha tao amin'ny ministeran'ny finance ny contrôler ny impôt sy ny taxe alohan'le ry dia lavitra be mihitsy par rapport amin'ny estimation amin'ny fananany sy ny vola miditra ao aminy scandale ray goavana io a tena miteny anareo an'izany tena scandale ray goavana fa raha io ataondra valomanana io mbola tsy ampy amparivony actuellement ce gars-là il est immensément riche mais on sait que arrive le moment où ça tourne bye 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 26-38 oui c'est Jérôme tena bye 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 26-38 satria eo amin'izay vao mipoitra daholo na felona ka efa mampianatra Andriamatoa Andry Rajoelina amin'izao fotoan'izao ka sao hoe tonga ny rapitso de ay vao mikrapaka hoe fanendrehana politika ty ataonareo ty fa inony ty e mialatsiny re tompoko mialatsiny fa nomerabanao ray aman-dreny Stéphane Narson candidat tamin'ny élection présidentielle farany teo zany adrany ianao tompoko mialatsiny vous êtes en train d'initier les futurs gouvernants ou sinon tenants de pouvoir malgache. La seule différence à voir, c'est que vous n'aviez pas les mains propres pour le faire. Vous êtes suspecté sur beaucoup de choses, sur beaucoup de malversations, sur beaucoup de détournements, sur beaucoup de blanchiment d'argent, sur beaucoup d'enrichissement sans cause ou illicite. Oui, vos noms sont cités dans les dossiers de Panama Papers. Arrivent aussi d'autres bientôt venant de Dubaï Papers. Ah oui, c'est bientôt ça. Sao rapitso tonga amin'ny olona marina ka manao ny zavatra tena hoe any zao zavatra ao efa manao nareo io efa za raha sanatriny zany tonga amin'ny fitondrany diara valomanana ka manao an'izao aza miandry mihitsy hiaro anareo. Bien fait pour votre gueule. Bien fait pour votre gueule. Parce qu'il va faire la même chose. Je l'encouragerai à le faire. Ary raha tsy manao ary izy de vao mainka koa petafako amin'izay fotoan'izay tsy maintsy avoaka keto isan'andro.
ny tody tsy misy fa ny atao no verina. Maro tena aloha atsiditra amin'iny lalan'iny fa efa nazava zay hoe ratsorina de mifanontaniana mipetraka hoe injuste ve zao zavatra mitranga miara-valomana am'izao satria tsy manana nyvalin'izay am'izao fotoan'izao satria raha mamaly an'izay de mitongilana alors que aminareo samy fatritran'olona. Tsy afaka ny hamaly an'izay hoe injustice ve? Non. Misy koa niny impôt maromaro par millier de milliards tsy voaloha avitana lalana be dia be zany, avitana zavatra be dia be zany. Zao maintenant pour fouille ataovy tonga aty amin'ny haino aman-jery, tonga aty amin'ny média fa hoe tena nandoha ianao ary ataovy tena démontré tsara mihitsy hoe tsy minoré le zavatra fa misy zavatra fikafika maimbo diky ao ambadika ao. Fa ny zavatra azo raisina raha au niveau amin'ny atao hoe sehatra ara-pirenena. Zao manko le izy anie. Tsika malagasy zany de mampagagy. Itsika manko de rehefa tsy mety le izy de samy malagasy, samy gasy zao ve de manao an'izao? Maninona ny karana jerena fotsiny? Zay le deuxième phrase zay marina zay. Ny karana koa tena manao ny ataony ary jerena fotsiny. Fa le phrase voalohany hoe samy malagasy tsy mitombina iny. Zoena amin'ny sentiment ny malagasy amin'ny zavatra iny. Zao ny zavatra teneniko anareo hoe samy malagasy. Dikan'izany ve zany de raha misy tsy mety ataon'le ankiray zany de akipy ny maso. Akipy zany ny maso tamin'ny olona ireo victime maromaro ary nahantra tapoka tadidiko nisy karan'izay. Tamin'izany andro zany manko tsy Willy Rakotomalala le mipetraka any Londres ty teneniko ty fa misy Willy Rakotomalala zay. Foka Danilo zay izy. Be volamena zay voatery nitokatra aty an-dafy manko izy ny farany. Tsy haiko ny faran'izay olona zay. Fa zao akaikin'ny procureur izy ary akaikin'ny Ravalomanana. Ary olona io de raha vao misy voiture de luxe ao tokotaninao de tsy maintsy lasana. Satria ianao anaovany dossier. Ka feno voiture de luxe atao tokotaniny. Lasany daholo ny voiture de luxe ny olona rehetra. Maromaro, 10,000. Ka nisy karana nidinan'zareo tany Majunga. Maty tsy tradrano le karana. Maty tsy tradrano tamin'ny période-ny Ravalomanana zany. Satria nololoiny Willy Rakotomalala hoe misy dossier ianao aty amin'ny procureur fa zao tsy maintsy mandoa an'izao ianao fa ho avy any zay zao miaraka amin'ny mandat d'arrêt fa raha tsy mandoa ianao tonga de samborina ho avy any zay zao. Tsy tonga tany akory reto nilaza hoe mandoa an'izao miliara maromaro io de fa maty ilay karana. Maty tapaka lalandra. Raha velona ny fianakavian'izay karan'izay afaka manoratra hoe toka manondrata AMP de teneniko hoe zao ny zavatra nitranga tamin'izany. Fa tadidiko zay satria za koa tratran'izany. Nitotonan'ny Willy niaraka tamin'ny Guy Vaza atao an-tranoko. Fantatrareo angamba zay Guy Vaza zay gadra lavitra zany amin'ny fotoan'izao. Niaraka tonga tao amiko. Hoe manana dossier de arrêtena. Grave zany. Tiako tenenina aminareo hoe zao ny ratsy atao de toy ny famaky eo amin'ny tapon'ny loha. Miantona eo an-tapon'ny loha. Ny ora sy minitra ilatsahany de tsy hainao an'io mpanao ratsy.
Fa an'Andriamanitra no mandatsaka azy eo an-tampony lohany. Tena za tena miteny aminareo, mialatsiny miteny an'ity. Fantarareo tsara fa anisan'ny tena miaro, tena hoe mangataka mba havoay ramboly. Hampanetrehetena ny nandena kanetako nanatona an'izany ramboly izany. Mba havoay ny folako, miangavy tamin'izany. Za amin'io ary amin'ilay opposition satria miaro ny marina. Avoay ny volako. Mba marina mafy raha nafaka ny ramboly. Narirarira ny teny, nataony nodinkodina teny. Za indray raha nazo menaso hoe samborina. Aiza ramboly zao. Io zavatra io. Ary ny tsy voatery hoe ny olona tanana madio no mamaly ny ratsy nataonao. Fa tena marary tokoa zany hoe olona manana tanana maloto no mamaly ny ratsy nataonao. Ary zay izy ny tena hoe latsanenina mihitsy ianao hoe tahaka zay tsy nanao ratsy taman'olona, tahaka zay tsy nanidy olona, nanagadragadra olona tany amin'ny figadrana zany ary tsisy fitsarana akory fa tonga de direct antsefa. Io vao manenina ianao. Izay no mampatonga ana amin'ny teny hoe mila bebaka ianao hoe. Mila fangatahana fifonana ianao amin'ny malagasy ary tena amin'ny fomba ofisialy fa tsy vitany hoe ino ianao mandoalika de vitan'izay de izy. Fa maro ny malagasy ampijaliana rolahy, nampijaliana rolahy, na rolahy reo. Ka za mitarika ana mihitsy hoe andeha hitarika hiaro amin'ny olona na vita tsy mety teto amin'ny firenena. Mialatsina tompoko. Je vais essayer d'être soft satria marary ihany zany hoe orinasanao idin'ny olona zany. Marary zany. Nefany mbola tsy tara afahanao mitodika amin'izany atao hoe fahendrena. Olona manampy anao hoe olona mitolona ho anao de tsy mamenatra anao ny manaratsy an'ilay olona eran'ny tanàna ary aprisianao mihitsy ny olonao. Misy mouvement atao de sabotena hoe sabote io fa raha io ny lasa ao filoham-pirenena io fleury io. Nisy ane zany le olona e. Sao de tsy fantatrao malagasy zany. Nisy zany. Sabote io madame Rakotomalala io fa raha io ny vice-président ny FJKM, io Ramatoa io ny filoham-pirenena. Nisy zany tompoko. Tandrina firy ny vavolombelona amin'izany hoe mampalahelo ny madame Rakotomalala. Zany ny tenin'le rangahy io. Hoe sabote io. Fa raha io ny lasa vice-président ny FJKM, io ny lasa filoham-pirenena, sakananareo io. Teo anatrehana mpitandrina 70 no natao zany fitenenana zany tany Andranomanelatra tompoko. Ary misy vavolombelona zany. Satria ny akamaroan'ireo mpitandrin'ireo tena natona nay mivady avy eo. Mba ahafahan'ny malagasy malala hoe izany marika raha valomanana zany. Mahavita an'izany izy. Mbola santionany zany tompoko. Mbola maivana zany. Fa tsy nanankananay. Nandeha nanatona satria natsony zay hoe andao tsika hifametra-pihavanana. Rehefa vita zany le mission, za tsy ho anao mantsy amin'ny vadiko. Andao izy fa tsy mety zany. Vita indray ny fametrana-pihavanana. Mbola nenga indray, mbola misy zavatra natao indray fa iny moa mbola sekreny fa tohizantsika amin'ny manaraka. Bye 26-38 ozy c'est Jérôme. Donne-moi ton numéro de téléphone et je te donnerai le mien. Mais je t'en supplie, ne le dis à personne car je ne répondrai de rien. Les lumières s'agitent et les gens se bousculent, je ne quitterai pas ta main.
moi, je te dirai tout bas comment tu ne m'oublieras pas. Fais bye bye, 26-38 sur le cadran et je te répondrai. J'attendrai jusqu'à minuit et peut-être bien toute la nuit. Fais bye bye, 26-38 sur le cadran et je te parlerai. Mais surtout, n'oublie pas que je serai toujours là pour toi. Donne-moi ton numéro de téléphone et je te donnerai le mien. Reste encore une heure, buvons un dernier verre, attendons le petit matin. Les lumières s'éteignent, viens, je te raccompagne et je t'appellerai demain. Si tu n'es pas là, crois-moi, je te pardonne, pourtant ne perds jamais le mien. Fais bye bye, 26-38 sur le cadran et je te répondrai. J'attendrai jusqu'à minuit et peut-être bien toute la nuit. Fais bye bye, 26-38 sur le cadran et je te parlerai. Mais surtout, n'oublie pas que je serai toujours là pour toi. Donne-moi ton numéro de téléphone et je te donnerai le mien. Nous devons partir car le barman s'endort, tu vas sûrement rater ton train. Dehors il fait jour, il faut se séparer, je ne veux pas voir ton chagrin. Sur le quai de gare, si tu as le cœur lourd, pense à me rappeler demain. Fais bye bye, 26-38 sur le cadran et je te répondrai. J'attendrai jusqu'à minuit et peut-être bien toute la nuit. Fais bye bye, 26-38 sur le cadran et je te parlerai. Mais surtout, n'oublie pas que je serai toujours là pour toi. Fais bye bye, 26-38 sur le cadran et je te... Raha ohatra fotsiny ianao hoe misy manontany hoe inona kay ny orinasanao nafody ny Andry Rajoelina. Tsy izay tsy nalala fa raha mbola atao hoe tamin'ny 92 telopolo taona tamin'izany, tao anatin'ny fitondrany Andriamatoa professeur Albert Zafy dia nanangana orinasa hoe Comète Location de Voiture. Ny faninana tamin'ny Hertz zany faninana tamin'ny adiniko ny anaran'ilay rangahy avy eny Ambohidratrimo iny izy koa nanana maromaro. Tamin'izany fotoana izany no tena efa nanana taxi no sady misy location. Vaovao nenay tamin'izany ny tomobile tany amin'ny 10 mahery tany, ny location tany amin'ny 20 mahery tany. Rehefa tonga taty amin'ny 7:30 dia nandeha ny appel d'offre tao amin'ny Solima. Tena appel d'offre tao ny Hertz, tao ny rehetrarehetra le puissant matanjaka ireo, fa lasa ny Comète Location de Voiture ny n'inona izy teo ny marché tamin'izany, ary tsy izay tsy nalala fa ny Comète Location de Voiture numéro 1 raha resaka location de voiture atao Madagasikara. Vao tonga Ravalomanana dia tonga dia mena redressement fiscal ana 9 milliards ny Comète Location de Voiture. Dia voatery nidina ny orinasa raha izay fotsiny no tianao fantatra dia izay. Misy vazaha anankiroa nefa niasa tamin'izany expatrié, satria ny Comète Location de Voiture zany tsy resaka hoe location de voiture fotsiny fa groupe mihitsy ilay izy ary be dia be ny zavatra natao tao anatiny, anankiray fotsiny izay. Ao anatin'izany ny entreprise izay anisan'ny hoe concurrent ny Allemand raha ny toy kely dia voatery tsy maintsy midina fa hoe tsy mahazo mifaninana amin'ny orinasan'ny dada. Clovis Arthur, voilà. Clovis Arthur zany dia tamin'izany ny taxi na Clovis Arthur na Comète Location de Voiture ary tomobile vaovao daholo. Izay Clovis Arthur ny l'ancien zany hoe Hyundai zany tao Madagasikara. Izay no mividy Hyundai voalohany ary NASA ni-investir tamin'izany Hyundai zany tao Madagasikara. Ary paiement cash io tompoko fa miala tsiny. Mbola velona
ny zanaky nga kasambosenay na nga kasambosenay am'izao fotoana zao ay no tadidiko ny anarany. Bon, iresaka momban'ny hoe tsy any amin'ny andro rajolona ny lakiletsika zao a. Isika zany maro tsika mieritreritra zany ary manontany. Monsieur Fleury roviana ihany io andro rajolona io miongana e. Roviana ihany ty fitondram-panjakana ty miongana e. De Monsieur Fleury moa zany nga Fleury moa zany na i Voatavo na i Loks dia rehefa mamaly an'izany fa merabanao Benja, rehefa mamaly an'izany zavadrano de hoy izy hoe za aloha re olona tsy mahavaly an'izany fa ny zavatra fantatro de makany io. Ka inona ny dikan'le makany? Iongana io a. Fa ny fotoana tsy fantatro satria zany tsy zany mpanapakevitra ho aho. Io zany mipetraka le barainga tsy zany mpanapakevitra. Misy olona atao hoe prétentieux de tena mieritreritra sy mandinika fa amin'ny alalana groupuscule tsy mahavory lazato akory no andeha avita fanonganam-panjakana. Oui, Hakim Kasamsenay Rodonique na raha tsy diso ary Marco reny ary garagiste tao Marco aty andafy reny mahafantatra antsika tsara reny ry tao am'izany landisy Madagasikara zany ry adiniko daholo ny anaran'ireny le tanora reny fantany tsara fa paiement cash ny itsika tamin'izany fa tsisy an'izany traite zany. Eo no mipetraka le fanontaniana hoe de hoe le mivory groupuscule tsy mangon'olona zato ny savoir amin'io tsy ampy hoe ahoana ny tokony atao amin'izany atao hoe fanonganam-panjakana zany de mitetateta miresaka sy miprometra olona hoe ahongana fanjakana. Zao zavatra teneniko atsika menakavy amintsika akama sy anareo mpanaraka anahy. Zany fanonganam-panjakana zany dia tsy vitan'olona ohatrohatran'izao fotsiny. Tsy hoe raha mivorivory ianao, tsy hoe raha manana hevitra ianao, manana tetika ianao de havitan'izany ianao. Possible exceptionnellement fa avy eo samborina atao samby dokotra satria tsy nanaraka ny rafitra tokony ho izy. Mieritreritra sika menakavy fa rehefa tafidiny eny an-dalambe ny vahoaka dia mahongana fanjakana. Diso tanteraka zany. Samy hafa ny événement 72 ary enohy tsara ny tenin'ny Ngaratsiraka Didier. Efiny telo aozy izy no natonona renseignement généraux hoe ahongany ny ray aman-dreny Philbert Rano. Dikan'izany ny tompony lakile ny initié ny mouvement 72 miaraka amin'ny légitimité populaire. Tsy misy mihitsy fitondram-panjakana iongana raha tsy misy ny légitimité populaire ka manaraka any amin'ny eritreretin'ny tompon'ny lakile ny zavatra. Fa raha ohatra ianao hidina fa 100 sy 1000 eo
nefa tsy manaraka any amin'ny tompon'ny lakile ny zavatra zay atao de lany andro anao. Lany andro anao. Zay no mahatonga ana amin'ny teny hoe diso lalana anie ianao amin'ny Ravalomanana io e. Plus ianao manohana any Ravalomanana, plus andro me mafy ny fototra. Oui, allo hazava ny resaka une bonne fois pour toutes. Ary raha manangasanga fotsiny le Ravalomanana dia tsy maintsy kapohana ny tongony. Satria tsy tompon'ny lakile izy. Ary ny tompon'ny lakile no mampirisika an'ilay kely ty hoe ataovy io. Any amin'iza zany ny lakile? Io ny fanontaniana mipetraka. Dia manao fa jereo ny zavatra mitranga eran-tany. Tsy te hiteny zavatra maro aho. Moi, je pense que les gens qui me suivent ici, ils sont suffisamment intelligents, qu'ils arrivent à capter hoe zao ny zavatra mitranga amin'ny géopolitika. Satria nahoana? Inona ny antony? Dia tsy mamaly an'izany aho amin'izao fotoana izao. Fa aoriana kely zany mivaliko. Fa makany io. Tsy ny malagasy mihitsy azafady tompoko, fototsika zany, adalantsika zany. Satria ny antony, on n'a que des dirigeants véreux et corrompus. Ka anika tsy anetana ny dralany lakile, fa anetana n'olo-kafa. Fa raha vao mitetateta ao dia olona hoe avoakanay ny dossier momba an'izao, tonga dia milamina aingana, tonga dia misalaka tanana, tonga dia mipirina à la courbette. Zay. Enony andrina, eny toko, hoe patron. Tsy ny vahoaka ny be marenina Valatraza, fa miaraka mihitsy ny fivoahan'ny lakile sy ny fidinan'ny vahoaka eny an-dalambe. Raha tsy misokatra ny lakile sy kafan'ny tompony hoe ty amizay raha ny lakile fa efa ao anatin'le lalana tokony izy nareo, dia tsy misokatra io lakile io raha mbola any amin'ny lalana diso. Ary mialatsiny fa tsy ny vahoaka no manohana Andry Ravalomanana, ary tsy ny vahoaka koa no manohana ny Andry Rajoelina. Le temps que les choses s'éclaircissent, et vous verrez, et vous vous rappellerez de ce que moi je n'ai pas arrêté de dire. Tsy zany marika Ravalomanana zany intsony ny solution, ary tsy zany Andry Rajoelina zany intsony ny solution. Vous vous rappellerez amin'izay teniko zay. À partir du moment anao manao mouvement ivelan'izay, garantie sur facture. Fa raha mouvement hafa nataonao, lasa indray anao manamafy ny RMDM, lany andro anao. Lany andro ao anao. Ataon'ny olona miaro ny orinasany fotsiny anao. Ivory zao anao rapitso. Inona ny cause eo? Injustice ty mitrango ty ry zalahy. Tsy demokrasia zao mitrango zao. Nefa ny iza amin'ny malala ny zay tsy marina sy izy zavatra mitrango ao. Oui. Vahoaka amin'ny Mali sy ny Biélorussie ozy ianao, Sébastien Teo, fa raha mbola midiny lakile ka nahidina fa zato sy arivo eo ary le vahoaka, tsy mety io. Fa mila miaraka ny lalana andranan'ny lakile sy ny zavatra tediavin'ny vahoaka. Raha tsy mipetraka izay symbiose zay sy izay synergie zay sy izay dynamique zay, dia lany andro anao aho. Io izy io e. Misy afaka mitratra ve ary misy afaka miteny? Oui. Lany andro anao. Manamafy fototra
Plus anao mirejoindre amin'ny mouvement Ravalomanana, plus mafy mifototra ny Andry Rajoelina. Oui. Donc tokony efa tsisy zavatra directa mihoatra an'izay ry mpanao politika malagasy. Fa rehefa tsy kopy amin'izany ianao dia aza manao politika intsony. Tsisy zavatra hafa ankoatran'izay azoko tenenina plus an'izay, ary tsy voin'ilay mandeha ny teny an'izany tao anatin'ny 8 mois. Misy olona meko détail plus précis noho izany, izay tsy azoko tenenina ary tsy azoko omena eto. Noraisiko vavolombelona. Hoe hitan'lahy ny zavatra hitranga aoriana kely eo, ohatran'izao. Misy dikany aho matoa nanoratra hoe mangovotra i Côte d'Ivoire sy Madagasikara satria anentanan'ny olona ny lakile. Bonne nuit taty, bonne nuit ndry, bonne nuit fa matory. Ianao mbola reraka. Anentanan'ny olona ny lakile. Ka raha ohatra te ahazo ny lakile hoe misokatra midanadana ny vavahady sy ny lalana dia mahaiza mamaky teny aie une bonne lecture des faits politiques. Qu'est-ce que ça peut engranger comme dynamique après? Si vous avez une mauvaise lecture politique, vous allez perdre votre temps. Hein? Et c'est la nation qui périt et qui paye. Satria tsy manana politicien visionnaire. Tant que mbola mandeha any amin'ny lalana diso ianao dia mbola amen'ny tompon'ny lakile vola ihany Andry Rajoelina 12-14 millions ahafahana mandongo karaha amin'ny fonctionnaire. Rehefa tonga amin'ny lala mahitsy ianao ary ka mety amin'ilay zavatra dia miteny ianao aho fa tsy hisy intsony izay fandraofana karama izay dia mikapoka ho azy ilay izy. Ohatrohatran'izany ny famanana ny lakile tompo. Zay no mahatonga anahy miteny aminao hoe tsy any amin'ny Andry Rajoelina ny lakile tompoko. Mieritreritra i Andry Rajoelina fa izy no mibaiko ny tafika amin'ny alalan'ny vola. Ohatran'ny teneniko tamin'ilay ranamany izay, efa mifampiresaka moa izay, efa mifamela heloka izay, fa mbola tsy voadébloquéko ilay ry eto. Oui, à partir d'un certain niveau, être intellectuel ne suffit pas. Dites-vous, à partir d'un certain cas, l'argent n'est plus nécessaire, n'est plus indispensable. Efa zava-drafa en priorité amin'izay fotoana izay. Zava-drafa en priorité amin'ny bandy amin'izay fotoana izay hoe ok, lafo ty, menga ny quotient moral dia lasa izy zay. Oui, voilà. Tsy any amin'ny Andry Rajoelina ny lakile tompoko, ary izany no mampatonga azy mangovotromana io. Mangovotra izy amin'izao zavatra mitranga international izao satria fantany tsara, tsy fantany ka, mialatsiny aho. Tsy fantany ary za koa tsy hiteny. Za koa tsy hiteny hoe le pourquoi du comment. Na ny hoe le comment du pourquoi rehefa te hampiomehy. Tsy fantany izany satria tsy manana géopoliticien mi-anticiper na analyse izy. Oui, ilaina anie zany e. Hoe inona mety dynamique iseho raha ity ny zavatra mitranga ary ananary any amin'ny tompon'ny lakile akavia akavanana. Mba naheno ve ianao tatoato hoe niara-ny Marc Ravalomanana ny ambasadin'ny États-Unis? Mba naheno ve ianao tatoato hoe nitenin'ny ambassadeurany Allemagne hoe tsy milamina izao zavatra mitranga eto Madagasikara izao? C'est une situation que les gens laissent pourrir. Pourquoi?
On attend que les politiciens visionnaires malgaches raisonnent dans le bon sens. C'est une question de bon sens. Efa hoe non, dia mbola sisika ihany. Ka anankiray tena tantarako aminareo fa tsy afaka mandangy amin'izany Ngara Valomanana. Rehefa mivoaka tao amin'ny ambassadrisy ny Fransa izy dia natsoiny Fleury. Ino no tokony atao ozy izy? Fa miteny ny ambassadrisy ny Fransa hoe tsisy alabata. Io zany amaly azy hoe kinona ny azoko atao efa ny ambassadrisy zany no miteniko. Reny ianao mitenenina hoe misy rendez-vous ianao aty, lasa ianao nandeha nakany Bordeaux indray, dana makany Bordeaux fa ianao any Bordeaux mety misy mahavitra anao. Oui, quand on est maladroit, on est maladroit. Il y a des moments où la chance elle est là. Vous ne l'avez pas saisie, eh bien tant pis pour vous. Satria nidrokodrokin'olona tany. Tsy any aminazy Roland lakile raha fehezina zany ny zavatra teneniny. Zay. Ary tsy zany Chine zany mihitsy Andry Rajoelina ny décidé à la place ny tompon'ny lakile raha mbola kahany Madagasikara. Any amin'ny vahoaka zany ny baolina inona ny tokony ataony tsirairay raha mieritreritra ianao hoe te ho tonga eo amin'ny fitondrana ka tokony ho bien vu amin'izany fitondrana zany hoe tony olona manana vision betsaka ny fihetsika sy ny hetsika azo atao tsy mampigadra raha ao anatin'izany hoe anao sidra ao anatin'ny sehatra ny politika zany betsaka. Ary raha vision tsara no entinao ka voasambotra ianao miaranao ny communauté internationale tady izay tianko izay. Fa maninona? Mialatsiny ry tompoko, hifonako amin'ny namana Roly. Fa maninona Roly tsisy miteny ny communauté internationale? Tsisy miteny na mitatatata toy n'inona ary Fleury? Fa maninona? Satria misy accointance tamin'ny Ravalomanana. Azadiny fa nanohana ny Ravalomanana tamin'ny deuxième tour, Roly. Maninona ny communauté internationale tsy miteny momba ny Rambola? Azadiny fa Rambola nanohana ny Ravalomanana tamin'ny deuxième tour. Mafy loatra tamin'ny communauté internationale ny zavatra nitranga tamin'izany fotoana izany ka voatery ny sisym-pandiavana ny financement ho an'ny Madagasikara na ny avy amin'ny FMI na ny avy amin'ny Banque mondiale satria mifangaro ny paosiny Ngara Valomanana sy ny volan'ny Banque mondiale, ny volan'ny financement, ny bailleur de fonds. Lazay fa mandanga indray Fleury, lazay fa manaratsy fotsiny Fleury. Avoaka ny dossier, ny gazety, ny archive, ny azanao mahavita mihitsy mamoaka an'izany dia efa voaporofo zany. Hoe io tsy mandaingy Fleury Rakotomalala. Na janona ary ny sisym-pandiavana mafy tamin'ny Banque mondiale no ny suspendre an'izany zavatra zany. Satria rehefa nahazo an'ity elan hoe nahazo satisfecit ngarainy, nataony amin'izay ny business. Teo ny olona ny taraiky daholo. Zay le izy. Zany ve no andeha ore olona ity anankiray ity amin'ny tsena vahoaka ny zavatra atao ny Toyota ny feno tanàna ary ty Toyota amin'io tsy ambulance fa entinao anaty ridelle ny olona marary. Tsisy droit de l'homme mba mitombona sy mipetraka ry zalany sy nanina misilitika eo amin'ny devant ny marary mitsotra ao ambony ridelle na double cabine. Tsika manko miteny foana hoe ny communauté internationale ny tena mambotry ny malagasy. Tsia diso zany. Diso zany. Ianao malagasy mihitsy
no mambotra ny tenanao satria voalohany indrindra tsy mahay mifidy ny olona tokony hitantananao ianao voalohany. Faharoa, tsy matohatra fakapanahy ianao amena amin'ny raviravy, tsy le vahoaka ihany fa le mpanapa-kevitra. Ohatra zao takany tondro Jean-Éric Rakotaorsoa, io koa moa arakaratarehy vao zavatra, arakaraky ny ratsy tarehany ny décision ratsy tapahany. Raha zany ny président CENI, jereo fasitanana arakaraky ny ratsy ny tarehany ny décision ratsy raisinao amin'ny firenena, dia ny firenena ny tafiditra anatin'ny maizina. Satria zao mahatonga an'ireny, mila volana ireny bandy ireny. Mila vola ireny bandy ireny na fijangajangana ataony fotsiny ary. Mila izy, satria mila vidiana sipa. Raha maremarika nareo ao Antananarivo misy sipa tsy manao inona, tsy fantatrao ny asany, tsy fantatrao ny zavatra ataony, fa tsara tarehy izy, dia mijery tamin'ny tômôbilina tsara. Jereo tsara zay. Maromaro reo. Tsy fantatra mihitsy ny asan'ireo sipa ireo fa vady ngetroka ireo, ary ngetroka efa manambady. Fa reo dia vidanany rahalahy tômôbilina, voiture neuve, na d'occasion milay. Jereo ny mamasina eny. Misy an'le bandy zay eny. Ka ianao malagasy koa zany quelque part ny atsasaky ny lakile any aminao, fa le lelan'le lakile amoaza anazy any amin'ny hafa. Ka samy malala zany tsika amin'izao fotoana izao hoe tsy any amin'ny Andry Rajoelina ny lakile. Ny lakile manko dia nitafika malagasy. Ka raha mieritreritra ianao fa i Andry Rajoelina no mibaiko an'ireo, dia eo ianao mitaraka. Tsy any amin'ny lakile. Fa rehefa tonga ny fotoana hoe oak'izay, fa io fa mifanojo io, ny tisy manina, dia bye bye. Bye bye. Veloma ianao amin'izay fotoana izay, ary eo ianao mitaraky. Tsisy condition intsony amin'izay. Condition je black media eto.
Ok, iresaka amin'ny événementsika amin'ny bon ohatsika le amin'ny alahady a, le am'le alahady maraina, le am'le dégustation le tsaoka sy ny karazany a, afaka alefanareo ny commande a, afaka omeko anareo direct amin'ny mpanao azy a, misy ny tsaoka de misy ny tsasio de misy ny canard laqué amin'ny lahady maraina amin'ny 6. Afaka tonga amin'ny 10 ianao fa tsy tarany amin'ny 12 kosa aloha. Sur commande zavatra io a. Tsokany Tamatave io ary tena vrai Tamatave fa tsy hoe centre. Bon, ny ankoatran'izay a, ny polo a averiko ihany hoe taraiky betsika amin'le resaka polo tompoko fa de mila rapide ihany tsika amin'ny zavatra ataotsika. Zay ny androany fa de anao velomako mandram-peona face to face 10 semaines Black Nadia no alefatsika dahoara. Allô? Allô? Black ma zegny? Mais oui. Tant semaine l'appareil. Ka ino raha ilanao? Atsika mila magnano fasafasa anao jo tia via. Eka zaho avy. Matonga no misiku sambulu. Matonga no mifusa sambulu. Sarati masava. Atava passa passa. Atava passa passa. Atava passa passa. Atava passa